Mianatra eo an-tongotry Jesosy isan'andro. Fahamerabantsika tsy avindray atratro alatsinainy izao tonga eto amin'ny lesona ho an'ny lehibe isika amin'ity anio ity koa dia manasanao naraka izany hatramin'ny farany. Loha izany nefa dia hivavaka isika. Ry Tompoandriamanitra eo mbola velom-pisaoranao izay fa mbola menao izao fotoana izao indray ahafahanay mandray ny teninao. Angataka aminao mba Tompo mba hamindra fo aminay, hamela mifadisoanay ary koa hamboly zava-tsoa anatinay tsirairay avy. Koa mitenena Tompo fa voniko iainao anao izay. Anaran'i Jesosy, amen. Lohateny lesonantsika androany dia manao hoe namana. Maty ho an'ny rehetra i Kristy ary ninon'inona lasan'izy ireo na arenany io na fiaviany io na koa toerana misy anazy dia maty ho azy Kristy. Mahatratra an'ireo tsy kristianina manana maha izy azy eto amin'izao tontolo izao Andriamanitra ary manantena ny ainan'izy ireo araka ny fahazavana ihany koa izay ananany. Asaiko ianao hamaky ao an-tokantrano na amin'ny toerana misy anao ny mpanjaka faharoa toko 5:1 ka hatramin'ny 7:10. Misy zavatra tena zava-dehibe tokoa anatin'ilay tantara izay misoratra ao metraka fanontaniana aminao hoe inona no azontsika sintomina avy amin'io tantara ao izay fomba fanatratrarana olona ho an'Andriamanitra. Raha fitinina dia fangatahana roa izay tsy mahazatra manko nataony namana ao amin'ny mpanjaka faharoa io. Taorian'ny nasitranan'Andriamanitra azy tamin'ny apokany izany no niseho. Voalohany dia nangataka tamin'ny zanaky ny ampondra roa avy tany Israely hoentiny ho an'ny Asiria izy mba hiankohofany amin'ilay Andriamanitra velona. Hoy izy hoe ny mpanomponao izy tsy mba hanatitra fanatitra hodorana na fanatitra hafa intsony ho an'ny Andriamanikafa fa ho an'i Jehovah. Dia faharoa dia nangatahany namana ny ahafahany miankohaka miaraka amin'ny mpanjakany kanefa tsy hivavaka amin'ireo Andriamanitry ny mpanjakany intsony izy. Tonga ampino ilay any Andriamanitra marina namana manomboka teo saingy mbola mitanany ihany ireo finoany jentilisa ny nitondrany tany avy any Israely dia naneo fa tsy takany tamin'ny fahafenony ny momba ilay Andriamanitra mpamorona. Ny hevitra angamba izy fa nilainy ny nitondra an'izany satria araka ny fomba fijeriny dia voafaritry ny velaran-tany tahaka an'ireo Andriamanitra teo aloha ihany Jehovah na koa naniry ny hanorina alitara avy tany avy amin'ilay tany avy any Israely angamba izy na no ilay antony voalohany ihany koa na ilay faharoa dia nifangaro tamin'ny finoana izay finoana ny ananany teo aloha ny finoany an'Andriamanitra. Maneho ny tontolo-kevitra misy an'ireo tsy kristianina izay manantona ny Kristy amin'izao tontolo izao ny tantarany namana. Izao ny lesona anankiray izay tsoahana avy amin'ny tantarany namana dia izao mila fotoana ny foivan'ny fomba fijery. Mila fotoana izy io fa mila faharetana ihany koa. Tsy afaka ny tsara avy hatrany isika. Vao maika mahagaga kokoa ny fangatahana faharoa nataony namana manko. Nahoana moa izy no nangataka mba hiankohaka miaraka amin'ny mpanjakany ary mangataka famelan-keloka tamin'Andriamanitra avy eo. Ny valiten'ilay mpaminany no nahafantarany fa namela azy tokoa Andriamanitra manao hoe mandehana soamatsara. Amin'ny maha olona namana ny maha izy azy ny namana tany Siria dia nanana didy izay nametraka fiaikana ho amin'ny finoany vaovao izy. Zava-dehibe ho an'ireo mpino vaovao indrindra ireo avy amin'ny finoana hafa ny mahazo fanohanana sy taridalana raha toa izy eo ampiatrehana an'ireo fitakian-kolontsaina sy ny fiarahamonina nisy azy tany amin'ny fiainany lasa mialohan'ny hatongavana eo amin'ny finoana. Tsarovy fa boky namana raha nandao ny firenena jentilisa nisy azy.
lehilahy sitrana sy mpanaradia ilay Andriamanitra mpamorona kosa izy no niverina avy tany. Vao nanomboka ny diany izy ary nila fotoana nitombohany tamin'izany. Ohatran'izany ihany koa isika tsy avy hatrany dia mety ho azontsika ny zavatra rehetra. Mila fotoana tokoa ny fiovan'ny fomba fijery. Aoka ianao hanana an'izany fahaiza mijery izany koa amin'ireo namana izay vao manomboka mahalala an'i Kristy. Aoka hay hitondra azy ireny, hitaiza azy ireny mandrakariva, satria isika dia mbola ety an-dalana ho amin'ny fahamasinana araka an'Andriamanitra. Dia mba ho namana sakaizan'izy ireny tokoa isika, satria efa Kristy efa nandray antsika ho zanaka malalany. Vavaka isika, misaotra anao izay raha fa mbola nomenao an'izao lesona izao indray misaotra ny amin'ny fitiavana lehibe izay asitrinao anay mandrakariva. Mampianatra anay ianao ary mampahatsiahy fa tokony handeha ampahatsorana sy ampaharetana izay, ary tokony hanana fomba fijery hafa ihany koa manoloana andreo izay vao manomboka miaraka anao. Mangataka aminao Tompo mba mbola zava-tsoa mandrakariva ao anatinay, ka ahay hanampy namanay izay hanana fomba fijery tsara manoloana azy ireny, tsy halaky tsara fa halaky hanampy. Amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Mianatra eo an-tongotr'i Jesosy isan'andro.